FM manolotra ho anao. Fitiavan-tena. Tantara nosoratan-dRamolasoa Henri Lalaina na Vetso Niarilala. Nolalaovin'i Faly, Sinez, Zoma Aminirina. Niaraka tamin'i Niravo, Niantsa Randrianarisoa. Nandray feo, Hafatra Andrianarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Mpanatontosa, Djihad. Mba be olona mitady asa koa rangaha ato amin'ity orinasa iray ity ka. Tena marina moa. Efa imbetsaka aho izay no tety fa dia ohatran'izao foana ny hitako eto. Mandrak'ity koa ny androany mbola tsy tafiditra ny asa ato ihany. Hum, mahereza lesy ry Mahery fa mila manana faharetana ialahy raha hoe te hahita asa. Ireto olona maro be ireto izany dia tsy hanasa ohatran'ahy daholo. Oay marina! Iny mivoaka iny indray ilay tale. Eh! Io fa mijerijery anay rehetra izy dia manondro. Ary aleo rangahy makeny alohaloha eny amin'izay fa soa mba voatondro koa. Eh! Ingahy somary manana endrika karan'io e! Hein! Ingahy mihitsy e! Avia fa tsy te hiasa ve e! Malakilaky e! Vonona ny hiasa ingahy matoa tonga eto a! Hein! Tonga dia miasa zao dia zao manko. Oay marina! Voantso ilay bandy teto akaiko, nefa izaho ity tsy mba nantsoiny akory. Hum! Ok aloha fa atao mbola manondro izany ko! Hum! Enga anie ka voatondro eto aho. Ie, le manao pataloha jean mangamanga io koa mba antsoy ry madame Yola azafady a! Eny tompoko. E! Ianao io koa ny avia. Ianao io mihitsy e! Zay ve tale? Ie, zay aloha ny andrano fa aleo rahampitso indray e. Dia atoroy azy ireto ny tokony atao a. Ssss, lasa sahady ve rangahy ry zareo ko? Fa rahoviana ihany aho raha vao mba ho anjarako no voantso eto e? Hum, aleo rangahy resahako ity madame ity a. Hitalao aminy aho mba ho raisiny hiasa ato. Mafy ity te hiasa ity ka. Mampanao ny tsy fanao mihitsy. Hum, ka ahoana ny anao izay ry tovolahy? Fa misy inona? Miarahaba tompoko. Madama, sao dia mba afaka raisinao hiasa ato azafady e? Efa mba ela ihany mantsy no nandehanako taty nefa hatramin'izao dia mbola tsy voaray ihany. Izany? Fa hono hoa, misy ohatrinona any aminao any? Raha misy 60 alina any dia raisiko tsara ianao. Raisiko am-pitiavana tsara ianao raha misy an'izay vola izay any. Ahoana tsara hoe? Za ange ry madama tsy mbola miasa akory dia angalanao vola sahady? Sao dia mba tsy mety kosa izany e? Mba raiso amin'izao re za madama fa za ange tsy manam-bola e! Ohatra e! Fa ilay rangahy ity ve ahoana e? Ny vola izao no mampandeha ny zavatra rehetra raha tsy hainao. Fa ianao ve aloha efa mba nanao formation momba ny asa ato sa tsia e? Ah, mbola tsy nanao mihitsy aho tompoko. Sambany mihitsy aho mantsy vao hoe hiasa ato raha hoe raisinao. Hay ve ianao ity ka mbola ovy be e! SIA e! Eh, tsy mbola mahalala an'izay atsimo sy avaratra amin'ny asa ato akoriko. Za zany an sady hampanao formation anao nefa ianao tsy handoa vola akory. Tsy lasa! Madama a! Aza mba atositosika rangahy le ovy fa ny ovy ihany ange no lasa frity matsiro be mampilela-tanana anao e! Mba raiso re aho madama a! Ka zao ary e! Raisiko ianao raha misy 40 any aminao any. Ka za nge hoa madama ka tsy manam-bola e! Averiko aminao impiry ary zany? Ka tsy aleo ve aloha mba raisina dia rehefa mandray vola manome anao? Dray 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 dray, tsy lasa izany. Firy firy ny olona efa nanao an'izany tato fa rehefa nandray vola izy dia tsy mba nanome anah akory. Hum. Ao ianao fa tsy mandrebireby ahy fotsiny eto. Lany aminao eto fotsiny ny fotoanako. Miverena ihany aty rehefa mahita an'izay 40 izay ianao fa raisiko foana na oviana na oviana. Izany ary efa mba nahenako fa 60 daholo ny fanomezan'ny ankizy ahy etiko. Mandra-pihaona. Mino aho fa ho avy aty ianao rahampitso miaraka amin'ny 40. Ah, ndray marina. Tena henjana izany e. Dia saika tsy nety nandray ahy asa tato mihitsy moa izany Madame Yoly raha tsy hoe nomeny 40. Hum. Mampalahelo ilay toe-tsain'ny Malagasy sasany amin'izao ka. Maty mbola sy diso tia tena loatra. Mahafaty antoka azy ireo ve raha hoe noraisina fotsiny aho fa tsy natao nandoa an'ireny vola ireny? Dia raha ohatran'izany daholo izany ny toe-tsain'ny gasy dia hanahoana ny hifaran'ity Madagasikara ity? Handroso ve sa Hum, asa. Anjaran'ny tsirairay ny mandinika sy mieritreritra e. Mahery, azafady manelingelina anao miasa. Ajanony kely aloha ny asanao. Oay, taitra koa. Fa ahoana izay madama? Misy ilanao ahy angaha? Mba asio sonia kely hoe reto taratasy momba ny asanao reto, contrat reto. Hay, ao ary e. Ao fa asiako sonia. Fa mba afaka vakiako kely ve aloha azafady vao asiako sonia? Sao mantsy zavatra hafa no ato ka hanahirana ko. Tsy maninona mihitsy ka. Dia rehefa vitanao sonia dia mba atero ery amiko ery. Eny ara tompoko. Fa hono a? Ianao moa mbola tsy manambady aman-janaka e? Ah, mbola ka. Mbola vao mitady vady. Mahita vady ho angaha madama? Shh! Aza mihanihany eo ry Mahery a! Resaka matotra anie ny ataoko aminao e! Oui sa non fotsiny no andrasako aminao dia izay fa tsy miblibla eo. Oay, azafady ary madama a! Mbola tsy manambady aho tompoko. Mbola célibataire. Hay. Eo ary aloha fa ilaozako ianao e! Atero eny amiko eny fotsiny ireto rehefa vitanao. Mazava? Mazava tsara ohatran'ny losola tompoko o! Oay! Hay moa tsy mahazo manana ihany fa bedy e! Azafady madama a! Za koa mantsy efa zatra an'le mianiany miaraka amin'ny zalako. Eh! Dia ataovy ihany raha te ho voaroakako. Asa ny atao aty ka tsy azo ivazivaziana. Aza afangaro mihitsy ny asa sy ny vazivazonao any ivelany any. Ka le asa kosa ange madama indraindray tsy mety vita raha tsy hoe asiana vazivazy kely e! Eny hoa! Dia ataovy ihany ary hoa! Areo ianao fa mbola be koa ny zavatra ho ataoko. Mazotoa ary madama e! Ô ry Neny a! Fa inona indray moa izany nataonao an'i Dada izany? Noroadroahanao sy natositosikao hono izy, nataonao ohatran'ireny tsy olona ireny, nidakadakanao sy novonoinao. Fa nareo ve ry Neny tsy misaina a? Mampalahelo ahy mihitsy Dada novanao azy. Fa iza indray hono ny mpanao gazety nitantara an'izany tany amin-dry tany? Hum! Vetivety kosa dia miely izany vaovao izany ko! Fa tena nataoko ohatry ny fako mihitsy tokoa aloha izy teto e! Ny olona teto an-tanàna re nilaza an'izany tamiko a! Fa nareo ve ry Neny dia olona efa lany henatra mihitsy a! Maninona izao raha tsy mifanala baraka ohatran'izany? Angaha dia zavatra tsy azo leferina mihitsy ny nataon'i dadanao no dia natositosika sy noroahanao toa an'izany izy? Ka za re tsy mila lehilahy tsy an'asa ohatr'azy a! Andray ry Neny! Za vehivavy tokony ho velominy indray ve no tedaviny hamelona azy? Hum! Tsy misy io a! Za nga mama sôsiny sa inona no hamelona azy? Ka tsy fidiny azy kosa anie ry Neny ny tsy an'asa e! Ary tsy efa impiry moa izy no nangataka azy mba hampidiranao azy hiasa ao aminareo nefa tsy noraharahinao? Asa hoe inona loatra ny antony? Ka tsy mety amiko izany mpivady miara-miasa izany ry Mirana a! Manahirana be izany. Mifankahita foana ve na aty an-trano na any am-piasana? Hum, tsy mety amiko izany. Dia tsy mampalahelo an'i Neny ve izany izao dada androany Neny any ka? Tsy hay izao izy na lasa aiza na lasa aiza. Dia raha maty any izao izy dia ahoana ka? Alevina ao anaty laonako atao ahoana moa? Rehefa maty re tsy dia alevina a! Sady aleo koa ho faty any fa tsisy ilaivana azy. Sady tsy mahay sobika no tsy mahay fatam-bary. Sady tsy mahay mihira no tsy mahay mikabary. Mijoro fotsiny ohatry ny fanoto. Izany no tena hoe lehilahy tsisy hazon-damosina. Andray izany mba vavanao ry Neny a! Maninona ny vavako e? Maninona indry ny vavako? Feno paraky sa misy inona? Misy maloto mihitsy e! Inona? Inona ity? Marary izany fialanao izany ry Neny a! Ty tena zaza ratsy taiza zaza alika mihitsy, maniratsira ray aman-dreny. Za zany no zaza alika dia ianao renin'alika tsy fanome taolanako. Ianao ihany tsinona niteraka ahy lazainao fa zaza alika. Matiko ty a! Ho ary ho aiza indray ty io? Tsy hiverina eto izany! Tena zaza alika marina! Ah, ndray ty hatsaranao ry madame io. Tena manja a. Hitako. Arahanao amin'ity mini jupe kely moa vao maika ho tsara. Tena tsara forme ianao e. Forme grave. Amin'ilay tiako mihitsy izao paozinao izao. Tena mahafatifaty e. Karaha marimara manja fanapera ny tianoko. Misaotra indrindra tale a. Marina izany ko. Tale koa izany dia mba mahita lazaina. Odry. Za koa ve dia hitovy amin'i Marimara fa ianao koa o. Za ve dia tsara sy manja noho ny vadinao? Humm aza asiana resaka momba ny vadiko aloha fa tsisy idirany izany e. Ianao izao no resaka eto. Dia izao. Afaka mba makao amin'ny biraoko vetivety ve ianao azafady? Eny tompoko, afaka tsara ka. Ay ka, avia ary e. Hum. Mipetrapetraha re ry madama io e. Misaotra indrindra tompoko. Ka zao e. Mahafinaritra ahy ny fomba fiasanao, ny toetranao koa mety amiko e. Tiako daholo moa izany ny momba anao rehetra e. Raha fintinina ry madama Yoly a, dia tiako ianao. Ka tiako raha mba mifankatia tsika roa e. Sa tsy tia ahy ianao ka? Io fa tafalatsaka ity. Tratra ihany ity ny farany. Efa ela no niandrasako anao tale a. Mihinana ihany ny trondro ny farany. Araraoty an'izao ry kalaoly a! Ohatry, madama Yoly a, miandry ny valin-teninao nge a! Afaka miaraka avy eo aho tsika ho ako hum? Ka ny olana anie tale dia za manambady vita soratra e! Ianao koa moa torak'izany. Sao dia mba hahita loza amin'izany tsika tale a! Sa ve hoe hiaraka miafina ve izany tsika? Hay ve izany ny olanao e! Tsy hisy tsy vita ny vola ry madame Yoly a! Zao a! Raha vonona ny hiaraka amiko fotsiny ianao dia izay, anjarako ny sisa. Ary mahatokisa ianao fa tsy hisy olana na ny vadinao na ny amin'ny vadiko e! Aiko ny mandamina an'io he! Ratojo ange ity e! Ratojo be vola! Sady Ratojo be kilaoty koa! Ah, eny ary fa vonona aho e! Oe! Misaotra akia ry Oly a! Ao fa ataoko sambatra be ianao miaraka amiko. Ny vola misy a, ny aina matanjaka. Ary aleo aloha akatoko moramora ity varavarana ity fa. Fa hitomany ianao ô? Hifampizara fitiavana tsika roa ka hanao vola tantely akia. Hay ve e? Ty tena vehivavy maivan-doha mihitsy. Vehivavy matim-bola. Aizako? Miandry vava latsaka fotsiny dia nanaiky. Hum! Vehivavy adala. Soa ihany aloha fa tsy vadiko ity e! Tale ô! Variana be elah zany a! Avia fa miandry anie aho e! Hay tokoa moa miandry ianao e! Saika hadinoko marina. Andry ry Dada e! Dia nilaozanao sahady ve ity zanakao vavy tokana? Fa nahoana ry Dada? Tsy hamela ahy kosa aloha izay olana fandozana hamono anao toy izao e! Tsy maintsy hamaly faty aho na ho ela na ho haingana. Ary n'iza n'iza nahavita an'izao dia tsy maintsy esoriko aminy koa ny ainy. Dada! Very ahy e! Dia tena sahanao tokoa mantsy ry Tojo ny namono ny vadiko a! Tsy namelà anao raha tsy maty izy. Ohatra e! Tsy ika indray ry chérie tsy ela amin'ny zavatra izany a! N'iza n'iza manelingelina ny fahasambarako a! Dia vitaiko mihitsy! Ein fa ahoana aloha e? Nga ianao malahelo azy ka? Tsy efa nifanarahantsika kosa ve hoe ny famonoana azy iny e? An? Eny e! Nifanarahantsika tokoa saingy matahotra aho sao ho tratra ny marina hoe ianao no namono azy. Ny tena marina moa hoe ny nampamono azy e! Ho tratra? Nofy ange izany. Tsy ho tratr'izany aho ka! Bandy efa henjana ange no nampanaoviko an'iny action iny e! Tsy tokony hisy atahoranao ny amin'izany ry Oly a! Ary na ho tratra aza aho, tsy atahorana satria tambazantsika vola fotsiny ny mpitsara sy ny mpitandro ny filaminana dia milamina io. Voavidintsika daholo ange akia ireny e! Hein! Hainao ihany ny aty. Aty amintsika ange ny vola e! Eny ary e! Za anie matoky anao foana e! Ah! Matokisa akia! Miaraka amiko indray tsisy ahiana izany. Milamina fotsiny dia tsisy atahorana. Fa ahoana koa ary izany resaka ataon'ireto izany? Hafahafa an! Namono olona izany ireto raha izany resany izany? E! Inona no ataon'lah eto ry le tsy mahalala fomba ity a? Fa efa navaiza moa no inoan'lah resaky ny olona ka a? Dia fianarana taiza no nampianatra an'lah an'izao? Matiko ialahy a! Oay, azafady tompoko, tsy nihaino ny resakareo izany aho e! Za aza mba laingalaingana ry le dondrona ity a! Efa hijo elah fa mihaino resaka ka mbola mandà eo ihany. Midira elah ty! Midira egny an'lah ty e! Aa, mifona tale a! Tsy nihaino ny resaka izany aho a! Mifona re tompoko. Midira elah ty e! Midira elah ty! Aza raisina ny vozona akanjoko ohatran'izao re za e! Midira elah ty e! Mifona hoa. Oay, fa maninona kosa izy ny ataonao ohatran'izao? Satria mpihaino resaka e! Olona tsy mahalala fomba. Tsy haiko hoe taiza le tiany nianatra. Hum. Ka lazao anay haingana, inona ny resaka henon'lah teo? Lazao haingana letsy fa ela be a! Ein, tsy hiteny izany lah? Sa mitady inona lah vao hiteny an? Aa, tsy naheno ny resaka izany aho tompoko fa ireny voalazako anao ireny no marina. Hum, dia mbola ny sahan'lah ihany mandainga aminay eto? Sao dia heverin'lah fa dondrona ohatran'ny lisany ary ka hoe mora ambakaina ohatr'izany ka an? Lisan'ny mpiasa madinika ohatr'izao manko e, mora ambakaina. Tambazana karama vary masaka dia manaiky. Nefy lisany tena miasa mafy mampiodina ny orinasa. Aa, lazao ny marina fa ho lerako amin'ity antsy ity ny fon'lah a! Haingana lah e! Lazao haingana ry Mahery izay resaka henonao teo a! Te ho faty ve ianao e? Aa, ka za nge hoa madama tsy naheno resaka zany teo e! Zay no marina tompoko. Hum, ka zany ary no tantara efa tsy tena lah! Maty aho marina! Dia, dia tena sahanao tokoa ve tale a? Tojo a, dia tena sahanao koa ve e? Dia atao ahoana izao io? Marina io raha ho velona intsony. Dregaka io. Tena maty ity. Manandrify ny fony mihitsy manko ilay tsandoka antsy. Oay, dia atao ahoana io? Hum, aleo ho faty any e. Ry zalahy mpiambina ireo ny karamaiko anareo anio any amin'ny ranon'Ikopa any. Aleo avalan'ny rano any io dia tsisy mahafantatra hoe novonoiko letsy e. Ss. Dia ahoana raha mitady azy ny fianakaviany? Tsy maintsy hitady azy mantsy ny havany. Ss. Inona koa ary no atahoranao amin'izany e? Anjarako mitady vahaolana amin'izany. Tenenina fotsiny ry zareo raha mitady azy eto hoe efa nody izy dia tsy hitantsika izay nalehany e. Efa fotoana firavana koa nge nijanonana io teo e. Eny indray ary ko. Ka antsoy aloha ireo mpiambina hamafa an'ireto rà ireto fa jere anie fa feno rà ny birao anao e. Fa kiana fotsiny raha misy mahita ireo marina a. Aleo tokoa aloha tsoko ry zalahy a. Allo? Mba mankanesa aty amin'ny biraoko ange nareo ry zafady e. Zao dia zao e. Maninona? Aa, ajanony ihany izany fa mankanesa aloha aty fa ilaiko maika be nareo. Zao dia zao haingana e! Fa tsy atahorana hamoaka secret koa ve aloha le mpiambina nasainao maka aty ireo e? Sao dia mba olona tsy mahataham-bava mantsy ka hanahirana koa ko. Hum, matokisa ianao fa olona matim-bola ange ireo e! Vao mahita vola ireo dia mangina ny vavany. Zany ary zareo fa tonga. Midira e! Otry, inona no mahataitaitra ny lisany eo e? Midira letsy a! Ao, midira! Kay, ay, marary be izany lohako izany marina. Ay, ary fa aiza izany e? Efa aty am-paradisa sa mbola ety amin'ilay tany feno ankaso ihany? Ary aiza ity misy ahy ity? Hay taitra ianao? Ka efa manahoana ianao izao? Ah, ah, fa iza kay ianao azafady? Ary naninona koa ahy e? Dia aiza ity misy ahy ity? Mirana aloha ny anarako e! Ato an-tranoko ianao izao, izany hoe tranon-drazanay moa izany ity misy antsika ity e! Aty ambanivohitra lavitra be aty. Dia raha ny hoe naninona indray ianao, humm! Tena tsy haiko izay nahazo anao fa ny fantatro dia hoe nisy namono ianao, natsipy tany anaty rano dia izay ny fantatro. Izay sendra nanasa lamba tery amoron-drano tery no nahita anao teny an-tsisin-drano. Izany ve? Ie, fa naninona tokoa aloha ianao e? Niady tamin'olona sa nisy nanendaka? Humm, dia tsy haiko re ry Mirana. Tsisy tadidiko izay nahazo ahy. Dia ianao izany no nikarakara ahy? Misaotra betsaka Mirana. Soa fa teo ianao no nanavotra ahy. Ny fokonolona teto ange no nikarakara anao e! Samy nanao izay vitany ny tsirairay nitsaboana anao. Soa ihany ary fa nisy lehilahy lehibe izay mpitsabo amin'ny ravinkazo teto an-tanàna. Izy no nitsabo anao ka nahasitrana anao toy izao. Efa tena natahorana ange ny ainao ry Mahery e! Aa! Mahery? Fa, fa zany angaha ny anarako? Anarako ve zany? Ie, angaha tsy tadidinao? Tena tsy tadidiko momba rehetra na dia kely aza e. Dia taiza zany no nahafantaranao ny anarako ka? Sa efa nifampiresaka tsika taloha? Aa, tao anaty kara-panondronao ka. Mbola hita tany am-paosinao mantsy ny kara-panondronao na dia efa lena aza. Avy any Antananarivo ianao. Tsy tadidinao koa ve izany? Humm, tena tsisy tadidiko izany ry Mirana. Fa hono hoa ry Mirana? Ie. Ianao izany mipetra-drery ato amin'ity trano ity? Ie, za rery mipetraka ato ka. Hay, fa aiza ny ray aman-dreninao ka? Dadany efa maty re e. Ny reniko kosa any Antananarivo any miaraka amin'ny mpivady keliny. Naleoko nijanona taty satria aty dada no milevina. Tsy tiako koa no mipetraka miaraka amin'ny ray kely izany e. Oay azafady ary aloha raha hoe namoa fotamandry ny fanontaniako anao teo e. Tena azafady ry Mirana a. Tsy maninona izany. Fa Mahery a! Maninona raha mba mijanona miaraka mipetraka amiko aty ianao e? Mangina irery anie za e! Tsy mba misy namana mihitsy. Eny avy hatrany ny valiny ry Mirana a! Hijanona eto aminao satria ianao no nahapiantrano ahy. Ary andeha ho aiza koa moa aho e? Ny fianakaviako aza tsy misy fantatro akory. Sady raha hiverina any Antananarivo any koa mety mbola ho vonoin'izay nahavita namono ahy. Aa! Aleoko mijanona eto ry Mirana a! Andray e! Faly be aho! Ary any aloha ireto sakafo ireto fa efa 2 andro anie ianao izay no tsy nahatsiaro tena teto e! Ahoana tsara hoe ry Mirana a? 2 andro? Eny oa! Ary mazotoa misakafo ary e! Nataoko be dia be mihitsy ny sakafonao. Misaotra. Azafady kely ange ianao ry Mirana e! Ie, ahoana izay? Ka zao akia. Rehefa nandinika aho azy dia tsy mety raha hoe velomim-potsiny ohatran'izao ato an. Tsapako koa hoe miady irery ianao amin'ny famelomana antsika. Ka zao e, andeha hitady asa aho. An? Dia aiza ianao no hitady asa ka? Fantatrao tsara anie ry Mahery fa tsy mba misy orinasa izany aty ambanivohitra aty e! Sa hiverina hiakatra Antananarivo ianao? Dia avelanao irery eto ve za izany? Tsy hoe hiverina any Antananarivo aho ka. Tsy izany fa hisy fitsarana miaramila eny Ankadivory amin'ny herinandro ambony dia andeha hanao an'izay aloha. Iza no mahalala sao mba ho lany miaramila amin'izay ako? Misy finoana be manko ato anatiko hoe ho lany miaramila aho. Mahery a! Raha azoko tsara anie izany dia tsy maintsy handao ahy tsy ho ela ianao raha lany miaramila eo e! Tsy maintsy handeha hanao service manko ianao ry taona farafahakeliny. Dia ilaozanao irery eto aho izany? Ka tsy maintsy akia, satria ny fiainana efa fantatro ihany fa mila mitady vola vao ho velona. Lehilahy akia ka mila mba miketrika fa tsy miandry toloram-potsiny ohatran'izao a. Ka ny fambolena ataontsika aty anie ry Mahery mba mahavelona antsika ihany e! Maninona anefa raha tsy manao an'izany e? Toa tsy ho zakako izany tsy hahita anao izany ka! Efa zatra anao aho ry Mahery ka aza avela irery eto a! Sady izany e ka. Ka maninona e? Hum? Maninona no tsy tohizana ny teninao? Mahery a! Tsy mba tsapanao ve fa. Tsy hitanao amin'ny fihetsiko ve ny zavatra tiako ambara e? Fantatro ka! Efa ela no nahatsapako an'izany. Za koa fantatrao tsara fa tia anao. Tia ahy ve ianao dia ilaozanao aho? Zao ry Mirana a! Tokony hanana fiainana tsaratsara kokoa noho izao tsika raha miasa. Ka ny engaviako anao dia aza raràna tsy hanao an'io fitsarana miaramila io fa io no lalana iray ahazoantsika fiainana tsaratsara kokoa. Zany an! Ka le enao hanao miaramila anie tsy dia olana loatra e! Ny atahorako dia sao sanatria ka rehefa lany miaramila any ianao dia hiova. Efa reko ihany manko ny lazan'ireny mpitandro filaminana ireny fa tsy mba olona tokam-po izany. Saika mampirafy daholo ny ankamaroany. Hay ve izany ny atahoran'i Mirana e! Maninona? Matokisa akia fa tsy mba fombako izany e! Tsy hivadika aminao izany aho. Hum, dia ahoana? Avelanao aho? Eny ary e! Manaova ary. E! Mba milamina f'ino ity mikorontana be ity e! Aza mifanosika ohatr'izao fa samy ho vita daholo ange nareo ireo e! Nareo ato izao mba milahara mahitsy fa jereo ange ireto nareo e! Bilabila ohatran'ireny bibilava ireny! Nareo ve zazakely ampianarina an'izany hoe mahitsy izany e! Mahitsy io ah! Ka zalahy reto ihany ange ireo tsy mety ireo rasefo e! Nga tsy hifamono eto le farany? E elah! E elah aza mba mafy loha eo lah a! Elah ndray no miseho amin'ilay tsy azo tenenina eo! Mahitsy lah! Zao a! Efa nitondra stylo manga sy karapanondro daholo ve nareo? Efa nitondra izay sefo a! Efa nitondra! Ze tsy nitondra an'ireo manko dana tonga dia mody! Eto aloha dia tsara mampahafantatra aminareo fa tsy tereny nareo hanao ity fitsarana miaramila ity a! Aza adinoina koa anefa fa tena ilaina ity karatra maitso ity. Noho izany omena safidy nareo. Efa hay izany Rasefo a! Haka an'iny karatra maitso iny koa fotsiny nge no alehanay ity fa tsy hoe hanao maramila izany fa tsy. Ao ary nareo ireto miditra voalohany a! Hatreo ihany ka, inona ary ity? Aza mifanositosika fa sao misy maratra e! Oay, avia aloha lahy ity. Za ve izany Rasefo? Eh, lafo izy indray e! Mankanesa ety vetivety. Ahoana izay Rasefo? Hono alo ity. Elah ve vonona raha hanao miaramila? Misy ohatran'izany aiza indray moa Rasefo a! Zarako aza ko! Tena vonona be aho Rasefo a! Fa ahoana? Hay, izao a! Vitao aloha ity androany ity dia. Tojo a! Fa maninona hoa raha mba isarahanao ny vadinao dia miara-mipetraka amin'izay tsika e? Za manko efa mipetra-drery ihany. Ny vadiko moa efa maty. Ny zanako koa efa tsy hita ihany tsinona. Ohatray, fa ianao ve adala ry Oly a? Vadiko ve dia hosarahako? Vadiko niterahako ange iny ry Oly e! Ianao no adala nanary ny zanakao sy nampamono ny vadinao ko! Ny ahy kosa aloha tsy hovonoiko sy hisarahako izany e! Ko raha tsy mitapy ao an-trano ako. Ah, ndray izany mba vavanao ry Tojo. Ka marina izany ka an! Fitiavako anao anie no nanaovako an'izany rehetra rehetra izany e! Ianao koa nampanantena ahy fa hisarahanao ny vady aman-janakao dia isika no hivady. Humm, ity ramatoa ity ve ahoana e? Ireny no atao hoe safosika mampandridrisa raha tsy hainao. Ianao ve dia ho atakaloko ny vady aman-janako ka? Ah, ndray! Fika nentiko hakana ny fonao fotsiny ireny. Ianao no adala nanaiky hiaraka amiko. Za hainao ihany fa mba manala azy fotsiny nge e! Tena tsy menatra akory ve ianao miteny an'izany amiko e? Dry, izany no izy ko! Nataonao fanalana azy fotsiny aho izany hatramin'izay e! Sao dia mba tsy rariny ry Ka Tojo a! zany ny marina na tianao na tsy tianao e! Eto kosa aloha tsisy miala izany e! Tsy maintsy mahazo aho na dia ampahany kely amin'ny fanananao fotsiny ihany aza. Za angaha adala no iarahanao fotsiny amin'izao? Samy fetsy io ka! Mitady ho tia tena izato ianao mantsy. Humm! Ary toa nangina tsy niteny izato anao ka! Sa tonga saina tao nga ka miketrika inona indray an? Humm! Tsy izany hoa fa nandinika aho hoe tsy aleo ve tsika miaraka ihany e! Tsy maninona na tsy isarahanao aza ny vady aman-janakao fa aleo za mba haka sisisisiny eny ihany e! Tsy maninona. Tena mety amiko akia izany e! Tokony mba izany ange ny zavatra lazainao e! Tsy mirediredy ohatr'ireny adala ireny e! Hein? Ka ahoana? Sao dia mba asa, hiaraka hitsangantsangana kely ary aloha tsika roa e? Hein? Humm, ohatran'ny kamo be amin'izany hitsangantsangana izany ka. Ohatry fa maninona e? Fa maninona anefa raha mankany an-trano tsika dia any no mba miaraka e? Hay ve, vao mainka mety amiko izany ka. Mety? Hein, raika izany. Ka ndao ary e! Ndao ary ko. Mirana? Oay! Mahery! Fa naninona no nody? Nga vita sahady ny service-nao? Inona ary ity? Ny fiarahabana moa tsy vita akory dia fanontaniana no asesika aoka. Manao ahoana aloha ianao e? Salama tsara? Ouais, azafady. Salama tsara ka. Ary ianao manao ahoana? Za salama tsara ka. Fa manina hoa ianao no nody e? Nga vita sahady ny service-nao tany? Hum, mbola tsy vita ka. Malailo anao dia mba nody kely aloha e. Navelany tao amin'ny toby nody kely aloha androany akia dia rahampitso indray miverina. Hay veko, taitra be manko aho, neveriko fa dia nisy inona? Fa tena lasa kely mihitsy ange ianao izany ry Mahery e! Jereo ange ity ianao e! Fa angaha tena mafy be ny zavatra ataonareo any? Ianao marina! Tsy hainao angaha izany dressage-na miaramila izany? Tena tsy anjaza akia fa tena mafy e! Soa ihany aloha fa mba efa kely sisa dia vita e! Hum! Fa misy sakafo ve aloha fa hohanina fa tena noana mihitsy aho zany ko! Ambina variko teo izao ny aoko. Ao fa andrahoiko vary vetivety ianao e! Hum! Aleo aloha izay ambim-barinao izay aloha no hohaniko e! Tena noana mafy mihitsy aho ka! Eny e! Fa andrahoy vary ihany aloha na izany aza. Dia mba ataovy betsaka mihitsy azafady fa hitondrako rahampitso maraina e! Izay tsy lanintsika aty entiko amin'ny sase raha maraina ho haniko any ko. O ry Mahery a! Fa angaha dia tena tsy ampy anao ny sakafo any? Tsy mahaleo ny vidiny sarany ry Mirana a! Ny zavatra atao mafy nefa ny sakafo tsy arak'izay akory. Miaritra kely akia fa kely sisa dia ho tafiditsika. Eny aroko, fa hono tokoa aho e! Ianao ve izany mieritreritra fa ho lasa miaramila rehefa vita io service-nao io? Raha ny zavatra reko manko dia hoe mila mandoa vola be hono vao lasa miaramila izany, eny fa na dia hoe nahavita service aza. Marina aloha ny voalazanao hoe mila mandoa vola vao lasa miaramila e. Saingy aza matahotra ianao fa efa misy général izay hikarakara momba ahy. Hay! Izy no handoa ny vola mba harangazeako. Efa mahazo mandro ivon'ny vato akia tsika. Hay! Soa ihany izany fa mba nahafantatra an'izany général izany ianao ka. Raha ny vola tadiavin-dry zareo manko dia toa tsy hananantsika mihitsy ka. Vola be nge akia hono no takian'ny zareo e! Soa ihany tokoa aloha fa nisy azy e! Hum! Ary mba eto aty amin'izay aloha ilay vary fa noana ange hoa za e! Eny tokoa marina. Laozako mampiresaka anao eto indray moa ko. Oui, midira. Manaja mon général. Hay elah. Mipetraha lahy. Misaotra mon général. Nampiantso anao ianao? Ee. Nampiantso an'lah tokoa. Vita rahampitso moa ny service-n'lah? Eny mon général. Hay, ka zao letsy a. Za niteny tamin'lah tamin'iny hoe za no andoha ny rengagement an'lah. Ary nampanantena an'lah tamin'iny fa tsy maintsy rengager lah. Nefa letsy misy indro kely hono ny mpandrafitra e. Fa indro kely ny mpandrafitra ahoana mon général? Sanatria ve ka tsy rengager indray a? Ny tena marina letsy a, tsy za zany no saika handoa ny vola mba ha-rengager an'lah fa i sergent Roca. Fantatr'elah tsara anefa fa sergent Roca iny lavon'ny dahalo iny. Raha azoko tsara ange izany mon général ka tsisy idiranao mihitsy ireny fikarakarana anay hiditra tato ireny e! Fa i sergent Roca daholo izany no tompon'andraikitra tamin'ireny. Voalazan'lah tsara mihitsy. Za kosa aloha tsy handany vola amin'lah zany e! Nga lah zanako sahafako. Tsy vola kely ange letsy zany zany vola aloha mba harangazy ato zany e! Mon général, mba ataovy re ze mety e! Dia ho herim-po very maina ve zany ireny ezaka rehetra nataoko ireny? Mba ataovy re ze mety marina e! Ô letia a! Inona no ataoko an'lah eo? Za hoa tsy manam-bola ho laniana amin'lah zany. Na mandava vola aty amiko ialahy dia rangage e! Ka za nge mon général tena tsy manam-bola mihitsy na dia kely aza e! Oh ka tsisy azoko atao an'lah raha zany ko! Na mandana aloha mody dia mitadiava vola any dia rehefa mahita ialahy miverena aty fa raisiko! Saingy iray volana ihany no hitadiavana vola any a! Eto manko tsy akiandro marary any hopitaly zany! Rehefa tsy miverina aty afaka iray volana an'lah miaraka amin'ny vola dia ataovy veloma ny toby! Dia ahoana re izany e? Dia ahoana amin'ny ahoana e? Tsy mazava amin'lah nga ny teniko teo? Dia tena tsisy azo atao mihitsy ve izany mon général? Ato ry zandry a! Vola no miteny ato fa tsy vitan'ny fifampiresahana izany fotsiny. Hadalan'ny sasany ve ny mandeha manao dahalo mangalatr'omby aloha hahazoana vola andaovana ragazement e? Manaova toy izany raha te hiasa ato. Ary izany aloha ny daky e! Kay! Fa ahoana kosa ianao mon général no tonga dia mandako ohatran'izany e? Hein? Fa mamy môly ve ianao io e? Za tsy naninona anao akory nefa dia dakanao. Avereno hoe mivavaha lahateo ry le tsisy saina ty! Ay! Aza kindaina ohatran'izao général! Maty aho! Mbola aiza re izany e? Hein? Zao ny kaoziko amin'lah ry Mahery a! Efa ela ny niandrasako an'lah fa androany lah vao tratrako. Elah mantsy no niseho henjana tamin'ireo bandy ireo nandritra an'izay service-ny lisany izay. Tsy afaka nanao n'inon'inona aho tamin'ireo satria mbola teo Sergent Roca. Saingy izao izy efa tsy eo ka asao hiahy amin'izay raha mahenjana an'lah. Mon général, fa inona kay ny olanao amiko? Ha! Ny olako amin'lah dia elah deraderain'i Sergent Roca aty amiko isan'andro fa bandy henjana lah. Tsy levon'ny vavoniko mihitsy lty izany a! Asehoy amiko amin'izay ary izany eto fahaizan'lah miady izany. Za tsapaina raha tena lehilahy lah. Aa, aleo aho andeha mon général. Zavatra ohatr'izany ve no anaovanao ahy ohatran'izao? Rehefa tsy rangazé aho dia ampy ahy izay e. Misaotra anao fa za tsy tia miady izany. Inona moa no tombotsoako hiady aminao e? Lasa koa elah a! Misaora elah an'Andriamanitra mba tsy nitofiriko basy teo ho faty. Mandra-pihaona mon général. Hum, dia toy izany ny zavatra nataon'ny général ry Mirana. Andray e! Tena mba ratsy saina kosa ny général izany ka! Dia ahoana izany ny ataonao ka? Ny ataoko ve? Andeha hiasa amin'ny bongolava any aho ry Mirana. Misy asa izay mantsy any, manao manoeuvre hiaraka amin-dry zalahy hanao trano. Dia firy volana indray izany ianao ny any ka? Za ve izany tsy mba eritreretinao mihitsy hoe mba ahoana aty? Tsy mampaninona anao mihitsy ve ny mamela anah rery eto e? Roa taona ianao nanao service tany dia izao indray milaza fa ho any Bongolava? Ka tsy maintsy mitady izay mahasoa nge tsika ry Mirana e! Hum. Matokisa ianao fa rehefa vita io asa any Bongolava io an, dia tsy handao anao intsony aho. Iray volana fotsiny anefa rafaela an'izay no any e! Ary sao dia mba efa misy vadikelinao koa ary any fa za fotsiny no ampiresahanao eto? Aza dia mampime re ry Mirana. Efa hoe hiasa hoa anao toko any fa mba matokisa moa akia e! Enao izany anie toa tsy matoky ahy mihitsy e! Zany koa ve dia mbola mampime anao ihany e! Hum, fa zao tokoa ry Mirana. Maninona? Tsy aleo ve mba mankany amin'ny reninao tsika rehefa vita io asa ataonay any io e? Maninona? Hanao inona any? Aleo akia miresaka aminy tsika dia atao ny raharahantsika e! Izany hoe hiseho aminy aho izany amin'io. Tsy mety manko le mitari-bady sy lasa bodiondry fa henatra amin'ny tany ama-monina. Sa tsy tianao izany e? Tonga dia laviko avy hatrany aloha ny fangatahanao e! Za tsy mahavita mankany amin'i Neny izany intsony. Raha te hanao an'izany ianao dia ireo fianakavian'i dadanay aty hanaovana ny fomba. Ireo ny havako fa Neny izany efa halako maizina. Eny ary e! Mba soso-kevitra fotsiny indray iny fa izay hitanao fa mety no andeha atao ary e! Fa Mirana, nandritry ny service nataoko izay roa taona izay hoa dia niverina ny fitadidiako e! Lasa tadidiko daholo ny fiainako taloha. Hay kosa! Indrindra fa ny namonoana ahy ka nahatonga hitanareo teny amoron-drano. Zany? Fa nisy namono zany ianao tamin'iny? Ee, tadidiko tsara mihitsy. Le talehana izay no namono ahy. Nahafantatra ny tsiambaratelo aho dia izay ny antony namonoany ahy. Ao fa ho tantaraiko anao ny fiainako rehetra e. Mihaino an'i Mahery ary aho e. Tale a! Sao dia mba tokony izaho an hiaraka aminao any Bongolava any fa tsy Harena izany e! Ianao ve tsy matoky ahy e? Vitako tsara anie izany e! Orioly a! Fantatro fa vitanao tsara izany saingy aa! Aleo ihany ianao mijanona ka sao dia hanimba zavatra any e! Tsy azoko! Fa hanimba zavatra ahoana moa? Mba alefaso lavitra ny saina ry Oly a! Raha handeha any ianao a, tsy tonga dia hovakiana fotsiny ve miaraka tsika ka an! Tsika manko mety tsy hahavoafehy ny fihetsika rehetra ka ho tratra eo! Sady ny zanako lahy koa nge any e! Tale a! Sh! Aza matahotra izany lesy a! Hiezaka isika mba tsy hanao fihetsika hafahafa eo imason'dry zareo. Aleo lesy aho mba handeha a! Aza dia mafy loha re ry Oly fa mandreraka a! Sady raha ho any koa nge ianao dia iza indray izany no hanara-maso an'ireo mpiasa ato amin'ny orinasa ireo ka an? Ka za anie ry Tojo tsy mbola tany amin'izany bongolava izany mihitsy e! Efa ela aho mba teo any. Aa, amin'ny manaraka tsika sy ianao mankany e! Fa amin'ity aloha tsy mbola lasa fa aa, aleo mihitsy ianao mijanona e! Eny indray ary e! Hum, izay mihitsy. Ka izao ary e! Hum. Za lesy mba ame vola fa misy akanjo izay tiako mba vidiana nefa za tsy manam-bola mihitsy. Eo indray ianao sy le mangata-bola lava. Ianao izany isan'andro izao dia tsy maintsy mangataka vola aty amiko foana. Aa! Tena mba asio fetrany ihany ny fangatahanao vola aty amiko ry Olika. Lasa tena mankaleo be anah e. Ianao koa izany? Ka marina izany e. Za ve efa sady tsy entinao any Bongolava dia mbola tsy omenao vola hividianana akanjo koa. Nefa ianao rehefa mba mangataka zavatra aty amiko dia omeko foana fa za nga mandà anao izany. Ssss! Fa ohatrinona anefa ny vidin'izany e? 200 fotsiny. Tsy dia lafo anie e. Izany aminao dia tsy lafo? 200 be izao vidin'akanjo fotsiny? Ko ratsy akanjo namaly aziko. Fa maninona koa nefa raha mba le moramora ireny no vidiana ry oly a? F'inona koa ary ity tale kahihatra be ity le? 200 ve dia hampaninona anao ny hanome an'izany? Ka hanome ve ianao sa tsy hanome e? Ohatran'ny lasa resa be koa ilay izy. Oh, reto ary e. Any koa mitarina lava be eto tsy. Merci tale. Ah, dia mba tsitsio koa e. Oay, f'inona izany? Paovy ve sa sanatria inona e? Aza misy mihetsika e. Tonga dia ambonin'ny tanana. Eh, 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 ho aiza iny tanana iny? Mitady handray inona? Io zalahy tonga dia fatorana. Aa, aza fatoranareo ohatr'izao ny zanako e! Mangina e! Tsy elah zany no mibaiko fa zay! Akombony ny vava rehefa tsy te ho faty e! Rehefa tsy mbola elah aloha fatorana dia mangina. Valio tsotra fotsiny ny fanontaniana, aiza ny vola rehetra? Ka tsy tsisy vola izany aty e! Inona ity? Za aza mba handingandinika an'lah zany fa tsy reveko mihitsy zany e! Kay! Marary ange izany e! Tsisy iraharahiana an'izany ity e! Lazao fotsiny hoe aiza ny vola? Sa tian'lah koa ny hamonoanay an'lah ohatran'ireo naman'ny lisany ao ivelany ao ireo? Ah, fa, fa nga ny vonoanareo ny namako e? Satria lty miseho milay dia mivitainay e! Ela be zany fa aiza hoa ny vola, aiza? Hay efa hoe tsisy vola zany hoa aty, nareo ve tsy mahay teny gasy e? Hein, aiza zany ny vavan'lah? Ary rehefa tsy hilaza ny marina re lah dia voatery zay hitifitra an'ity zanak'elah ty. Ah, mifona re, aza vonoina izy e, ao, ao fa atoroko anareo ny misy ny vola e, ao re, mifona e. Ah, hay ve misy ihany le vola e. Mifona e. Dia maninona nefa raha tsy mandainga ohatran'izany lehilahy antitra ity e, ha? Aiza ary raha misy an'le vola, aiza? Ao e, ao, ao ambany fandriana ao misy valise zay, ao re ny vola e. Ao jereo zany ry zalahy. Tandremo sao ratsy fihetsika eo fa tonga dia tifiriko a. Hita ve? Hay, jereo aloha sao dia tsy vola akory nao fa zavatra hafa. Aa, tena, tena vola re no ao e. Hay tena vola tokoa kay io. Raha nilaza ny amin'ity vola ity nge ny namanareo dia tsy novonoinay e. Zao ka lasa maty tsy fidiny na dia hoe tsy tianay aza ny namono azy ko. Saika hitifitra anay koa moa ry zareo dia voatery nitifitra izay avy eo. Ka avelao amin'izay re izay fa azonareo daholo re ny vola e. Eh, handeha tokoa izay ka inona moa ny antony tokony mbola hijanonana eto? Saingy izany aloha tatazo e! Ary andao handeha amin'izay ry zalahy. Dry, fa ahoana ry Mahery ireto volabe nentinao ireto a? Fa taiza daholo ireto? Hum, tsy azoko koa ianao tiako. Tokony hipetraka ve izany fanontanianao izany e? Fantatrao tsara fa ny asa no nialako teto ka tsy rariny ve raha toa ka hoe mitondra vola be ohatran'izao an? Eny e! Ekeko fa hoe niasa tokoa ianao, fa ny mahagaga ahy ange dia ireto vola be nentinao ireto e! Manoeuvre ange ny asa nataonao tany ry Mahery e! Dia ho vola be toa izao ve ny karama nentinao aty? Fa mikarama ohatry ny isan'andro ianao io tany ka! Sady amin'io tsy ampy iray volana akory ny niasanao tany ange e! Hein! Lazao amiko izay tena marina ry Mahery a! Inona ny asa nataonao tany Bongolava tany? Raha manoeuvre kosa aloha tsy handray vola be toa izao e! Hum! Aleo ara tonga dia tsoriko aminao ny marina fa nanao dalo no nalehako tany e! An! Izany e! Nangalatr'omby dia namaky tranon'olona. An indray! Dia tsy menatra akory ianao milaza an'izany amiko fa dalo ny asanao. Asa ratsy toa izany ve ny hamelomanao ahy ry Mahery a? Tsy vanona ianao e! Henoy aloha za ry Mirana a! Tsy misy mihaino anao izany eo e! Hitanao fa izao dia izao ihany aho dia hiantso polisy hisambotra anao. Ianao ilay tena olona fanetry be ny firenena. Mpangalatra zemba kely voaangon'ny sasany tamin'ny hatsembohany. Hum, zay no tianao? Mandehana raha tsy ny polisy fa miandry ahy e. Aza matahotra ianao fa tsy handositra izany aho fa hiandry an'izay hiavian'ny polisinao eto. Inona koa moa no tokony handosirako? Moa mbola misy antony hivelomako eto amin'ity fiarahamonina ity? Ianao ilay mba nantenaiko teo amin'ny fiainako aza ity handeha hanagadra ahy. Ianao ilay hany sisa olona tokana tsy mba nanary ahy. Mandehana ry Mirana. Antsoy ny polisy fa miandry azy eto aho e. Aoka anefa ho fantatrao fa fitiavako anao no nanaovako an'izao. Mandehana aty antsoy ny polisy e. Mahery a! Fa maninona ianao no mitomany? Ahoanao inona izany e? Nefa ho voaliko anao na izany aza. Ny fiainako no mampalahelo ahy. Ny olon-drehetra toa nahavita ny nanilika ahy avokoa. Izay mba ezaka vitako toa tsy nisy nahita akory. Tao ny namono saika nahafaty. Tao ny namono, nandratra sy nanambany. Ianao nefa ity. Ok izay Mahery a! Ao fa tsy ho any amin'ny polisy indray ary aho e! Fa mba hazavao amiko fotsiny ny antony nanaovanao an'izao asa ratsy izao. Eny ary e. Voalohany indrindra aloha dia io no hitako fa ahazahoana vola haingana. Faharoa, lasa tiako ny nanao an'io asa io satria any amin'ireny fanafihana ireny no anaovako fampiharana ny zavatra nataoko tany amin'ny miaramila. Eritreretinao hoe efa nampianarina ahy ny tam-basy? Efa nampianarina ahy ny nandrava sy nanao montage-na basy. Maro ny zavatra efa haiko tany nefa dia tsy lasa miaramila aho. Tsy tokony nampanaovana service izay rehefa tsy noraisina ho miaramila. Dia mbola ho melohanao ve za raha hoe nanao dalo? Tsy manameloka anao aho ka. Nefa ny iangaviako anao dia ny hoe aza manao an'izany dalo izany intsony moa e! Aleo ireo vola be efa azonao ireo no ampiasaintsika sy ampitomboina. Matokisa ianao ry Mirana fa iny indray mandeha iny ihany aho no nanao an'izany asa ratsy izany e. Ie, ka efa manahoana ny fahasalamanao Andriamatoa Tale? Efa salama tsara ve? Madame olo marina ein! Zao hitanao zao e! Efa salama tsara ka! Fa raha tratrako kosa aloha ireny dalo ireny a! Dia ataoko mahita faisana mihitsy! Zany tsy mba ahaizana mihaino ohatr'iny tss! Fa nga misy tadidinao ny tarehan'izy ireo ka? Hum, tsisy tadidiko aloha e! Ry zareo aza ange nanao sary tava daholo e! Dia hono tale? Dia ahoana izany ny ahafantaranao raha sendra mifanena aminao ireo dahalo nanafika anao tamin'ireny? Ny feony ka! Niresaka taminay tsara ange ry zareo e! Ary tadidiko tsara mihitsy ny feon-drahalahy rehetra tamin'iny. Fa ny aza mba tratrako ihany aho fa dia ataoko mahita faisana mihitsy e! Izany e? Eny oa! Ary ilay zanakao efa mba nanao ahoana ka? Efa tsy manina koa? Hum, efa salama koa lery ka! Fa inona daholo aloha no mahaliana anao ny amin'izany e? Hum! Ah, sao dia mba ianao kosa ary no tao ambadik'ireny fanafihanana ireny e? Ianao ihany mantsy ange no nahalala tamin'iny fa hoe nitondra vola be izay e! Aza dia miteniteny foana re ry Tojo a! Asa! Za koa ve dia hahavita an'izany? Iza no mahalala ko? Ianao ange matoa miaraka amiko ohatr'izao dia vola izay no tadiavinao aty amiko fa tsy fitiavana akory e! Hum! Iza no mahalala sao sanatria ka ianao ihany no naniraka an'ireny olona ireny hanafika anay ko? Hum! Afidifidio ihany ny teny aloaky ny vava ry Tojo a! Ny fiheveranao anah nga dia tena olona tsy vanona mahavanon-doza mihitsiny. Aa mba ahiahy re ny ahy iny e! Zany koa ve dia atao mahatezitra ry olona e! Tena tsinona mandreraka ko. Fa zao ry olona e! Any aminao aho matory anio alina ka ahoana? Vonona handray ahy ve ianao? Za moa oviana no mba nandatsa indray anao? Tongava fa miandry aho e! Manahoana tompoko? Saika mba hitady an'i Oay! Fa tsy Ioly ve ty e? Ioly, tena ianao tokoa ve ty? Oay! Fa toa Rija! Ah! Boribory tokoa ny tany ah! Inona ny vaovao izay taona maro tsy nihaonana izay? Ioly marina! Zo faly mifankahita aminao izao e! Ary aiza ny zanatsika? Mino aho fa efa lehibe izy izao a! Zanatsika? Fa nga moa misy an'izany zanatsika izany? Aza mba mody fanina eo re ry Oly a! Aiza ny zanatsika fa te hahita azy aho izany? Hay ve fantatrao ihany fa nisy zanakao taty e? Nefa dia sahanao ny nandositra ahy rehefa fantatrao fa nitoe-jaza aho. Raha momba an'iny zaza iny no tianao fantarina dia nariako izy. Naterako ihany saingy nariako fa tsy vitako ny nitaiza azy. Adray ry Oly! Dia narianao taiza izany ny zanatsika ka? Naririko teny an-dalana teniko. Adray. Tsy haiko na matin'ny hatsiaka tany na velona na nisy nitaiza na tsy haiko intsony. Ratsy fanahy ianao. Zanakao izao ve dia sahinao ny nanary azy? Samy ratsy fanahy na izaho na ianao rangahy ty ka aza mba mifampiteniteny a! Iza no tadiavinao hiaritra irery ny zavatra niarahantsika nanao? Naleoko nariana dia samy afa-patorana amin'izay. Fa lahy sa vavy iny zanatsika iny ry olona e? Lahy kely. F'iza aloha no tadiavinao e? Avelao any koa izany resaka izany. Dia tsy fantatra izany izao izay misy an'izay zanako izay? Mba manana fon-dreny ihany ve ianao ry olona nahavita nanary izany zaza izany e? Shh! Lasa ianao mivoaka fa aza mifandrebireby amin'ny asako a! Mbola be koa ny asa ataoko. Ah, ka saika mba hitady an'i Tojo aho e! Tale ve? Ee. Zandriko manko izy iny. Teneno izy hoe mitady anao ao hoe Rija zokinao. Hum. Zokin'i Tale ve ianao? Ee. Ohatray marina fa atao razoky. Ela lesy izany ko an! Inona ny vaovao? Izao letsy a! Nanararaotra kely nivily fa na manao zavatra kely aty aho e. Hay, ka ahoana? Mandeha tsara ny asa? Ah, mandeha tsara letsy a! Hay, tsara izany ka. Ny fifanenjehana amin'ny dalo izao no tena malaza any. Hum, atao ahoana fa izay ilay asako. Ah, fa tsy aleo ve aloha mba mivily any an-trano e an? Sa maika be lahy io? Ah, tsy dia maika aho ka. Andrekako io. Ahoana ny fahitanao an'ry costard ry Mirana? Tsara e! Sao dia mba tokony eo raha ny vidiana ho ahy e! Ry miloko maintimainty ry ve? Ee, io mihitsy. Nga tsy tianao io ka? Aa, ohatran'ny tsy tiako ilay lokoniko. Tsy aleo ve aloha mba mijery hafa e? Ny tiako izao dia ilay costard ambony ambany miloko fotsy iny. Sady izay koa no hitako hoe mety aminao ka. Hay, aleo ara aloha izay no tadiavina e. Efa azo letsy ireto zavatra notadiaviko taty ireto ka aleo aho angaha mba hody amin'izay e. Mbola maro koa manko ny asa miandry any an-tanàna. Hum, sady mbola lavitra koa ny lalan'ny lako. Fa mba mandalova ihany letsy aty rehefa misy fotoana ialahy a. Zay koa rehefa malalaka sy hoe misy fotoana dia tsy maintsy hamangy an'lisany any ihany e. Ah, voaray letsy a. Zay ry aloha fa mandra-pihaona e. Ok ary lesy a, mampamangy ihany e. Mahery a! Mahery! Fa ino ty mahavariana anao e? Tsy henonao akory ny zavatra lazaiko anao. Aa, ahoana hozy ianao teo? Azafady fa variana be koa ako. Inona izao no mahavariana anao eo ka? Hitanao ve iny miaramila lasa nivoaka tato iny e? Aiza izany? Ah, ie, hitako iny. Fa maninona anao izao iny ka? Iny ange ry Mirana ilay général nolazaiko anao hoe namono ahy e! Izany ve? Oay! Han, avelao any izy aloha fa andao hividy an'ilay palitaontsika ka! Sady tsika koa anie mbola hividy peratra e! Andao ary e! Oay e! Fa tranon'iza ry Tojo ity trano itondranao anah ity a? Haa, ndray izany hatsarany! Tsara a! Izany e? An, dia tianao ve aloha e? Ie, tena tiako be mihitsy ko! Raha mba za zao no manana ohatran'ity a, dia za angamba ny olona sambatra indrindra. Nataoko ho anao io. Izany? Tena marina? Eny oa! Haa, ndray! Misaotra betsaka akia malala a! Eo aloha roako kely mihitsy ny chérie-ko. Mouah! Dia ahoana? Faly izany izao ianao a? Faly ve moa tsy ho faly? Hay, dia aza mila vaniny amiko intsony ary a! Dia izao a, ny iangaviako anao koa dia aza korontanina ny vady aman-janako fa tena mandreraka be nge ry olona e! Matokisa elah chérie fa tsy ho korontaniko izany ry zareo a! Izay mihitsiny. Ataoko ampy anah ty trano tsara tarehy be nomen'lah anah ty. Ah! Sady jere anie ireto fitaovana nataonao ato anatiny e! Marina tsy mitovy amin'ireny lapa manjaka miadana ireny mihitsy. Ka izay hahasambatra anao nge ry olona no tadiaviko e! Rehefa sambatra ianao dia faly a! Fa hono a! Manomboka anio izany dia efa mahazo mipetraka ato a! Ouch! Eny oa! Efa anao nge ity e! Fa izany hoe tsika roa aloha no hisantatra ny hatory ato anio alina. Hay! Ary aleo ary aloha mba hijerijery ny efitra rehetra ato tsika e! Hum! Mandehana ianao irery mijery azy any fa za mantsy mbola reradreraka ka haka aina kely aloha e! Sady andry ny fahatongavan'le sakafo nikaomandiko any koa aho e! Nga nikaomandy sakafo koa? Odry! Hanaovantsika fety be hatramin'izao ka hatramin'ny ralina rehetra any ko! Laozako vetivety ary elah e! Eny ary e! Mahery a! Ahoana akia? Efa tsy andriko mihitsy ery izay hahatongavan'io andro hanaovana ny mariazintsika io. Ah! Tapa-bolana tokoa mantsy sisa dia ho tonga an! Izany ô! Ka na za koa aza ange efa tsy mahandry ny hahatongavan'io andro io e! Fa zao tokoa ary Mirana a! Ie, ahoana letsy? Tsika ve zany dia tena tsy hanasa ny reninao mihitsy e? Nieritreritra mantsy hoe sao dia tokony ho any ihany tsika dia hilazana izy. Ilaina ihany ange ry Mirana ny tso-dranon'ny ray aman-dreny e! Sao hanana-tsiny mantsy ny tsy tiako. Mahery a! Engaviako mihitsy ianao tsy hiresadresaka an'izany amiko intsony. Leo aho. Tena halako izy ka tsy mila ny fahatongavany aty izany aho. Tsy mila izay tso-dranon'ny reniko koa aho e! Tso-drano avy amin'i dadabe dia efa ampy ahy. Fa mandra-pahoviana ihany ary ianao ity vao tsy ho tezitra aminy intsony ry Mirana? Tsy efa ampy kosa ve izay e? Efa firy taona izay no tsy nihaonanareo dia mbola tezitra aminy foana ianao hatramin'izao? Fa tsisy resaka hafa ankoatran'izany ve ry Mahery a? Leo be an'izany resakao izany an! Misy ka! Fa tiako fotsiny ianao mba tsy hitahiry lolompo amin'ny reninao. Nareo anie ry Mirana ka ho mpianaka foana e! Izay tsy fitovian-kevitra kely ve no hanimbana fihavanana? Humm, sao dia mba tsy mety marina e! Haa, mba aoka re izany resaka izany isan'andro Mahery ka! Mandreraka be! Izao lasa marary hatramin'ny lohako! Avadio ilay resaka fa tsy. Za moa ty mba miseho mananatra mirana nefa za za mbola manana lolompo aman'olona ko! Ary hamaly faty mihitsy! Nareo indray aloha ry Général sy ry Tale tsy maintsy vonoiko an! Vao mainka nampirehitra ny fahatezerako ny fahitana anareo mirahalahy tany amin'ny ville iny. Ho avy tsy ho ela ny valifatiko. Mahery a! Variana be ianao izany! Mbola misy resaka ankoatran'izay ve hoa sa izay ihany no tianao lazaina? Hay tokoa moa ka zao ry Mirana. Tsy maintsy handeha kely hoa za rahampitso. Andeha haka zavatra any Antananarivo any. Zany? Ka maninona moa raha miaraka tsika raha zany ka? Humm, tsy mety re zany e! Fihaonanay samy promotion nanao service tamin'ny miaramila zany ka tsy mety raha makany koa ianao. Any angaha misy mitondra vehivavy zany e! Humm, mahery a! Ary sao dia mbola handeha hanao dalo any indray ary ity ianao ity? Humm, io indray Mirana lehibe ahy amiko. Oviana ary ianao ity vao mba hatoky ahy e? Resaka madio akia no ataonay any ka aza miahy ahy ndry e! Zany an! Tandremo ary sao manaonao tao foana any an! Eny akia malala a! Fa angaha tokoa tsy mba misy sarin'izany reninao izany any aminao mba jereko e? Misy ato anaty telefaoniko ato ka! Andraso kely ange asehoko anao e! Hitanao ity ramatoa manao akanjo mangamanga lava tanana ity? Io izy io. A, io ramatoa io ve? Ie, f'inona koa mahataitra anao mijery an'io e? Fantatrao angaha io? Aa, ka, tsy fantatro ka. Mafana akia izany eto anilanao izany ry olika. Izany e. Mbola mafana noho ny vadinao ve? Izay indray ianao. Tsika aloha izao nety dia aza asiana resaka momba ny hafa fa aleo mba ny resaka momba antsika ihany e! Ianao aza mahasosotra ka hum. Andriamanitra ô! Dahalo! Mangina ny vava fa sao voatefaka eo a! Hay ve mba mahalala miantso an'Andriamanitra ihany itony mpangala-badin'olona itony e! Hay mba mahafantatra an'Andriamanitra koa ny zanak'i Satana? Samy zanak'i Satana ihany tsika izao e! Za mpangala-badin'olona moa nareo mpandroba fananan'olona. Inona ity? Petsopetsona loatra ny vava. Mety tamin'ity nanao politika. Fa inona re no tadiavinareo e? Vola? Ao fa omenay e! Omenay hoa! Vola? Eny hoa, omenay vola be dia be nareo. Ataonay inona koa vola e? Omenay vola hoa. Raha vola rangahy no tadiavinay a! Zay manana be dia be a! Nefa a, eto aty ihany aloha ny vola hanampy ny efa eo am-pelatanana. Reto re, reto, dia aza vonoina izay a! Aza vonoina e! Misaotra aloha amin'ireto vola be ireto e! Aza vonoina ary izay e! Fa raha ny hoe tsy ho vonoina aloha nareo mbola ankamantatra izany. Mifona re tompoko ô! Aza vonoina re izay e! Efa azonareo nge ireny vola be ireny ka avelao izay ka! O ry ingahy Ratojo a! A! Sao dia mieritreritra ary ianao fa ny volanao no tena alehanay aty? Haka anareo roa no alehanay aty! Fa alainareo atao inona izay ka? Ny raha ny vadiko hisambotra anay nga nareo? Eny tokoa, fa ataonareo inona izay e? Hum, zany no alehany rehefa zatra manao ratsy loatra ko. Ny vadinao zao any tsy mieritreritra hoe enao ty anie ka mijangajanga miala mandry fa tsy nanao mission zany akory e. Voafahan-dalitra tanteraka ny vady aman-janakao. Hein? Ela be zany vao andao handeha. Fa, fa hoentinareo aiza re zay e? Manginy ty! Tapeno lesy ny vavan'ireto sao mitabataba eo ka hanahirana antsika. Tonga dia eto midina any ireo dia ampidiro anaty fiara. Za kosa aloha handraraka an'ity lasantsy ity dia dorana any ity trano ity. Zay! Zay fa mirehatra ary aleo miala amin'izay e! Manaja mon général. Oadray! Fa toa ela? F'inona no alehan'lah aty amiko amin'ny andro alina tahaka an'izao? Hay izay vao fantatro an! Nahita an'ilay vola ihany lah dia hiresaka amiko amin'ilay rengagement an! Dia efa ela mihitsy letsy ialahy izany vao nahita volako. Ary fa maninona aloha ialahy no tsy nandondona vao niditra fa tonga dia miditra dekany be fotsiny ohatran'izao e? Tsisy resaka rengagement izany eto aloha mon général a! Ary tsisy hiraharaiko an'izany intsony koa. Dia hanao inona aty fotsiny izany lah hein? Ndana mandeha any raha izany fa tsisy hatoriako. Tsisy matory izany eo e. Ohatray ilay aza. Fa ino ty ataon'lah ty? Mianatra mitsapatsapa? Hein. Mbola tsy ampy an'lah angaha ilay daroka be nataoko an'lah tamin'iny? Sa inona no tian'lah atao e? Hay tadidinao tsara fa nidaroka ahy ianao. Ary raha tianao fantatra ny anton-diako eto dia hamaly faty anao tamin'ny zavatra nataonao ahy. Hamaly faty eo ny ty nga adala? Elah zao ve no hamaly faty ahy? Aza mitsapatsapa letsy rehefa mbola tsy te ho faty ah. Teny tsotra fotsiny ny ambarako amin'lah hoe mandana mody sao ho fatifaty foana amin'ny tsisy dikany aty. Tsisy miala izany rangahy eto. Hay, ka mitady izany lah? Zany ary tataza e! Tsisy dikany lesy zany mon général a! Rivotra ny voan'izany ary zany kosa raha ny valiny e! Hay! Hay! Voany aho marina! Tapaka ny tongotro. Aiza izy izany e? Fa toa tsy mahatsangana sahady ianao izany mon général nefa anie vao daka kely fotsiny iny e! Fa mba iza koa ara no nampiakatra an'itony ho général nefa olona tsisy apoaka akory kay? Efa lehibe aho fa raha tamin'izaho mbola matanjaka matiko teto ialahy. Aza be vava rangahy ty a! Ary andao hanaraka anay! Fa ho entin'lah iza? Aza be fanontaniana e! Tonga dia vatory io zalahy dia tapeno ny vavany a! Hum, dia tonga soa aty amin'ny tanàna e! Ireo ny namanao mon général. Ary aleo esorina ny tapam-bavanao fa sao dia manan-kolazaina ianao. Saika maty aho marina. Fa ataonareo inona ato amin'ity toerana ity izay e? Mbola ho fantatrao ihany izany an, fa jereo aloha ireo olona akaikinao ireo e. Mino aho fa fantatrao tsara io rangahy io an. Oay, fa fa toa Razandry. Ee, izy indrindra io. Ary aleo esorina koa ny tampom-bavany sy ity ankizy an'ity fa tsy. Mitenena raha manan-kolazaina nareo e. Fa ataonao inona izay mirahalahy an? Ah, ay mpirahalahy nareo. Hitako moa no mitovy toetrako. Samy ratsy saina. Avelao letsy ny zandriko fa tsisy idirany ange ireny resaka ireny e. Ah, resaka hafa mihitsy ny anay io ka. Misy resaka idirany eto matoa ny entiko eto izy. Fa iza marina aloha ianao e, an? Dia inona ny heloka nataoko anao no ataonao ohatr'izao aka, an? Hay, andraso fa esoriko ity saron-tavako ity dia ho fantatrao aho. Zay. Fantatrao amin'izay ah. Jereo tsara ny endriko e. To, to i Mahery. Fa angaha tsy maty ialahy le novonoiko tamin'iny ka an? Mahery tokoa ity. Tsy maty satria mbola nitahin-janahary. Fantatrao amin'izay angamba mon général ny nitondrako ny zandrinao aty ka. Io no namono saika nahafaty ahy. Ah, mifona letsy ah. Ah, aza vonoina izay fa efa tsy maty ihany ange ialahy izany e. Tsy misy mandray ny fonanao izany eto e. Mifona letsy ah. Za angamba hanenoinao akory raha mba nifona taminao an. Aleo aloha esoriko ity akanjo ity. Jerenao io ratra amin'ny tratrako io. Io le tsindron'antsy nataonao ahy. Tadidinao ve le anti-doza tsy vanona ity an? Azafady hoe ry Mahery. Inona koa ny an'ilay mpangala-badin'olona ity an? Azafady hoe mba jereko kely io zavatra amin'ny sandrinao io. Tandra anankiroa mifanakaiky. Eh, tandra ireo fa maninona? Maninona anao ny tandrako e? Dia misy ohatran'ireo koa ao ambany helikao havia raha tsy diso aho e? Eh, misy tokoa ato. Fa ahoana moa no nahafantaranao an'izany e, hein? Rija! Rija a! Io ilay zanatsika nariako tamin'iny. Aa! I Mahery ve? Maninona tsara fa zanakareo ahoana e? Zanako e! Ao fa ho tantaraiko anao ny zavatra rehetra. Dia toy izany ry Mahery ny tantaranao a! Ireo tandra efatra ireo no nahafantarako fa ianao ilay zanakay nariako tamin'iny. Andray marina. Hay ve izany ity tantarako ity e? Tsy vanona ianao e! Zanakao aho dia sahanao no nanary ahy. Mifona anaka. Ireto ray aman-dreniko re olona e! Olona tia tena sy matim-bola. Tsy nareo izany ny ray aman-dreniko e! Mifona e! Zanakareo ve aho dia vitanareo ny nanary ahy? Mifona letsy a! Efa nanenenanay ny hadalanay e! Aa, hay ve efa niaraka ialahy sy olo ry Rija e? Dia nifampiteraka koa? Eny letsy Razandry e! Saingy noho ny fitiavan-tenako dia nilozako izy mianaka e! Za koa hain'lah ihany fa efa nanambady aman-janaka tamin'izany. Izany no alehany rehefa matim-behivavy loatra e! Ny tena efa manambady aman-janaka nefa mbola miaraka amin'ny vehivavy hafa ihany. Sipasipany fotsiny ahy e! Toy izany daholo ve ny ataonareo Malagasy ambony ireo e? Raha tsy nampirafy dia manao kolikoly. Fitiavam-bola daholo ve no mahatonga an'izany e? Fa hono ary Mahery, iza izany hoa no nitaiza anao? Mpivady mpanankarena izay no nitaiza. Natsangan'izy ireo ahy e. Nampianatra ahy izy ireo, nitaiza ho toy ny zanany. Nanao izay hahatafita ahy. Saingy nisy fa taorian'ny nahafahako baka dia matin'ny lozam-pifamoivozana izy mivady. Izy ireo moa nanan-janaka mianadahy izay fantatr'ireo zanany ireo tsara fa tsy zanak'izy mivady ihany. Anka vao maty izy mivady dia noroahan'izy ireo niala tao amin'izy ireo aho. Tsy navelan'izy ireo nitondra na dia tapam-panjaitra fa dia. Ny taratasy momba sy ny fitafiana tety an-koditro no navelan'izy ireo nentiko. Dia avy ao iny niasa tao aminareo iny. Dia aiza izany izao ianao no mipetraka anaka? Any. Any ambanivohitra any. Ianao koa izany ny renin'i Mirana? Aa! Fa, fa angaha fantatrao Mirana? Ee, zanako iny! Fa aiza izy? Lozanareo e! Fa ahoana? Mba fantatrareo moa fa mifankatia izay sy Mirana zanakao ary atao mariazy afaka herinandro ko. Aa! Loza! Loza fa nampifamototra ny zanako aho e! Soa ihany fa tsy tia ratsy izao Andriamanitra Andriananahary izao ka tsy navelany nanota fady izay sy Mirana. Soa ihany fa nanao service tany amin'ny miaramila nandritry ny 2 taona ka tsy mbola nahavita nikitika an'i Mirana. Soa ihany koa fa mbola tsy nisy ninininona teo aminay na dia nifankatia aza izay. Niezaka nanaja azy foana. Dia aiza izany izao Mirana ry Mahery? Any izy any. Ary eo nareo fa lasa. Misakafo ireo zalahy fa sao ho faty mosary eo ah. Fa taiza foana ianao ry Mahery ah? Antsoina tsy mandray telefaonina, andefasana message tsy mamaly. Efa ho herinandro ianao izay no tsy hita. Fa taiza ho ahy ianao? Efa voalazako anao kosa ange ry Mirana fa nanao zavatra tany Antananarivo aho e. Za ry Mahery aza mba handaingandaingana kely a! Tany amin'ny sipanao tany ianao. Maninona raha tonga dia tsorina ny marina e! Aza miteniteny foana re ry Mirana a! Iza ny sipako eo? Ka taiza fotsiny ary ianao e! Aleo tonga dia tsoriko aminao ny marina fa nandeha namaly faty aho. Nandeha nisambotra ny Général sy Tale ary ny sipany. Mahery? Dia novonoinao izany ry zareo? Fa ianao ve ry Mahery adala? Dia ianao ilay nandrara tsy hamaly faty indray no mamaly faty? Ka tsy novonoiko ange izy ireo e! Nosamboriko fotsiny ary lazaiko anao koa fa Tsy afaka ny hivady izany tsika. Maninona? Fa ianao sisa ny afaka mivady ka. Za sy afaka no vadiko e! Tsy olom-pady. F'inona no tianao lazaina e? Mpianadahy tsika ry Mirana. An? Mpianadahy tsika satria ny reninao ihany ny reniko. Maninona? Kay! Fanina. Oay! Mirana! Mirana! Toran'ity marina. Hum, ka efa nanao nisy tato dokotera? Ahy kosa efa nahatsiaro tenako. Hum, efa nanao ny ianao ry Mirana? Mahery ah, fa aiza tsika izany? Dia naninona koa aho? Torana re ianao e. Ity toerana misy antsika ity indray no atao hoe tobin'ny dahalo. An? Tobin'ny dahalo? Fa ataonao inona aty ary Mahery a? Nentiko aty ianao satria misy olona asehoko anao e. Jereo itsy olona itsy. Aiza izany? Oay! Neny! Fa maninona aty koa ianao? Fa angaha miara-manao dahalo amin'i Mahery koa ianao ka? Mirana. Mirana. Mifona aminao aho anaka tamin'ny zavatra rehetra nataoko anao. Mifona akia Neny ah. Fa lasa dahalo koa nga Neny e? Fa tena ahoana ry Neny ah? Tsy dahalo izany izy ry Mirana a! Io reninao io koa no reniko. Nentiko aty ianao mba hilazany ny marina. An? Marina ve izany ry Neny fa mpianadahy izay sy Mahery? Lazao amiko ny marina ry Neny a! Zanakareo sy Dada koa ve izany Mahery? Ah, tsy zanakay sy Dada izy fa zanako irery. Zanako tamin'ny olon-kafa talohanao saingy. Saingy nariny rehefa avy naterany. Maninona raha tsy nateraka rehefa tsy tiana fa tsy mbola nateraka indray hein? Nateraka nefa dia nariana? Andray ry Neny e! Fa maninona izany tena fenao hatramin'izay e? Fantatrao moa fa ho atao mariage izay sy Mahery amin'ny sabotsy ho avy izao? Lozanao ry Neny a! Nieritreritra hoe efa maty izy e! Hay kay ka nisy nitaiza azy! Dia tsy afaka hivady indray izany izay! Ataoko ahoana ry Neny ny hanova ilay fitiavan'olon-droa lasa fitiavam-pianadahy? Tsy vanona ianao e! Fona anaka. Tsy vanona. Dia ahoana hoy ry zareo any ambanivohitra raha mahare fa mpianadahy izay sy Mahery ka? Zany lesy satazo a! Andray! Mahery! Fa maninona ny vonoanao ny zanako ry Rija a? Ka izay ny sazy azy ka! Raha mbola velona eo fantatro fa tsy maintsy hamaly faty ahy. Tsy hamindra fo amiko izany io ka maty ny mety aminy. Ary aleo aloha fatorana sao mbola mihetsika eo ka hanohitra. Izay fa voafatotra tsara. Tsy afaka ny hanohitra intsony na taitra eo aza e. Fa ahoana lesy ry tsy dia ataon'lah a? Zanak'elah ve dia ataon'lah ohatr'izao ka? Aa sao dia mba tsy rariny kosa letsy a! Aa vao haingana letsy io a! Aa vao letsy fa tsy mety izao a! Ô lety e! A? Tsy elah mihitsy izao no mibaiko ahy fa izay tiako izao ny atao. Zanak'elah ange io e! Za ny lehibe eto. Ary raha ny hoe maha zanako an'io indray a, tsisy rarahiko an'io. Angaha moa io irery koa no zanako? A? Lazaiko an'lah fa efatra zao ny zanako ankoatran'io. Hain'lah ihany fa ny olona toa anay zao tsy mionona amin'ny vady iray zany e! Dia inona anefa ny tombotsoan'lah raha maty eo ka a? Aa! Avelao letsy izy ry Rija a! Za ve dia tsy hain'lah a? Avelao izy hoa! Satria raha velona eo dia tsy maintsy anisan'ireo mpandova ny fananako. Mazava? Araka ny voalazako teo nefa dia efatra hoa ny zanako ankoatran'io. Ka tsy ampy hifampizaran-dry zareo ny fananako raha mandova le io. Rija a! Dia resaka tsisy dikany ohatran'izany ve no hamonoanao ny zanakao? Aza vonoina re izy Rija a! Aleo izy tsy ho isan'ireo mpandova ny fanananao fotsiny dia izay fa tsy vonoina kosa e! Dray-dray-dray-dray-dray-dray-dray-dray, tsy lasa izany a! Azafady a! Ary tsy ianao mihitsy koa no mibaiko ahy! Aa! Ao letsy loha mba vao ty fatorako ty Rija fa marary ange letsy izy zany e! Tena marary daholo na ny tanako na ny tongotro! Ao letsy! Inona? Ao letsy vao a! Fa sao dia efa mba marary saina ary ialahy ty? Fa maninona e? Tsy hisy vahana fatorana izany eto hein! Ialahy aza ange anisan'ireo olona ho vonoiko e! Fa ahoana letsy a! Aa! Aza dia mihanihany ohatr'izany lesy fa mba vao aho letsy ry Rija a! Za tsy mihanihany fiainana a! Ary fantaro koa letsy manomboka androany ry zandry fa tsy zanak'lah zany feno fa zanako a! Aa! Fa maninona tsara hoe lty? Fa le ty ve lalodalovana sa marenina? Efa hoe tsy zanak'elah zany hoa feno fa zanako! Resaka harena fotsiny ange no itiavan'ny vadin'lah an'lah fa za no tena tiany e! Tsy vanona lisany e! Tena tsy mataho-tody. Dia sahan'lah no namadika ahy nefa za rahalahin'lah zao an! Tojo a! Tojo a! Tojo a! Tena sahako tokoa letsy a! Ary mbola sahako koa ny hamono an'lah zao! Maty ny mety amin'lah, amin'izay mba hanaisin'ny vadin'lah re ireo fananana be lisany ireo e! Rija, aza manao an'izany letsy a! Elah ve lty adala a! Ee! Adala tokoa letsy a! Adalam-bola sy adalan-karena! Tsy mampirahalahy antsika letsy ireo ry zandry a! Mampamangy any amin'ny distrikan'i Tsimivokona any e! Iny koa tatazo ary e! Ay! Ary toa mamely tampoka teny izany. Matiko teny androany ry ilay zanaka mpivaro-teny ity. Eh! Avelao an'lah izy a! Za vonona raha tena lehilahy lah, fa tsy vehivavy no tsy ahaizana miaina ohatran'izao. Aleo ny samy lehilahy no hifampitana. Ha! Hay ny fo tao ihany ilay zaza tsy niriny ity e! Ka n'inona hono izato izy? Vao fatorako raha mafy ialahy dia andao hifanao raisa ray e! Za tsy mila resabe fa tonga dia ity basy ity no ampidiko any amin'ny lahy any amin'ny mandrakizay! Io tifiro e, tifiro! Hay! Ataovy ary ny vavaka elah farany e! Tsy vavaka! An'isa telo ary aho dia apoakako ity a! Isa, roa, telo! Mahery a! Tsy naninona ianao teo? Tsy naninona ka. Fa taiza aloha no nahitanao basy e? Tetsy amin'iretsy fatin'entana be da be iretsy ka. Hay tokoa moa nisy basy tamin'ireo. An! Vao ny fatorako ry Mirana azafady e. Ao ary aloha vaky ny fatoranao e. Oh rankizy a! Henonareo ve izany feona fiarana polisy izany e? Fa aiza izany? Heno tokoa aho. Dia sanatria ve ka tonga aty ny polisy? Ie, polisy tokoa izany ary hisambotra ahy ny anton-dian'izy ireo e. Fa maninona ianao anaka no samborin'ny polisy a? Satria izaho no anisan'ireo dahalo rain-dahiny karohana fatratra e! Androany aho vao tena ho tratra. Aa, mandehana ianao mitsoaka ry Mahery a! Tsy tantiko izany ahitanao higadra izany. Mandehana hoa mitsoaka! Mahery a! Fa tsisy lalana azonao itsoahana angaha ato na efenanao ka? Misy ary tena misy lalana afahako mitsoaka tokoa saingy izaho tsy handositra fa aleo hijinja an'izay nafafiko e! Aleo ny olo-meloka handray ny vokatr'izay nataony. Mahery a! Mitsoaha re ianao a! Tsy akia ry bavy a! Tsy handositra izany aho a! Ampy izay nefenako izay. Te ho afoiko sahady ve ianao nefa izao vao mba fantatro hoe zanako e! Ah, mandehana mahery miafina na mitsoaka. Aleo ary neny higadra. Ny fonja no sahaza mpandroba fananan'olona sy mpamono olona. Ny hanafarako anao fotsiny ry neny dia ovay ny fomba ratsinao. Aza mba hangala-badin'olona intsony fa fomba tsy mety izany. Ary ndeha kosa ry bavy aza mamofo ny amin'ny hoe mpiana-dratsika ka hoe tsy afaka ny hivady. Ary aza mitahiry lolompo amin'iny fa renintsika foana io. Izay fa andeha hitobo-batana aho e. Mahery a! Tsy letsy a! Aok'izay kia! Aok'izay Mirana! Neny a! Higadra izy nefa tsy foko. Mahery anadahiko ity nany am-ponja. Tsy azoko mihitsy Mahery a! Fa maninona ianao no tsy nanaiky nandoa an'ilay vola notakian'ireo mpitsara ireo dia tsy nigadra? Mino aho fa anananao anie izany vola izany e! Omeo azy izay tadiavin-dry Mahery dia tsy migadra ianao ah! Zao anie izay ry izy mianaka. Nandà tsy handoa an'ireny vola nolazain-dry zareo ireny aho satria fantatro fa izany foana no ataon'ireo mpitsara ireo isaky ny misy mpangalatra vola be tratra toa azy ao. Nolaviko satria tsy handroso mihitsy Madagasikara raha mbola kolikoly ohatran'izany foana no hanjaka eto. Na dia fantatro aza fa tsy hanafoana ny kolikoly velively ny fandavako tsy handoa an'iny vola iny dia nataoko ihany soa mba hisy tonga saina ry zareo Malagasy ambony ireo. Ananako tokoa ireny vola takiany ireny saingy za tsy hanome mihitsy e! Dia mba nisy tonga saina ve izany teo hoy ianao ka tsy ny nataony ihany ve no nataony e? Ze mandoa vola eo dia sazy kely fotsiny ny azony dia mivoaka ny fonja izy avy eo. Ohatran'izany foana ny eto Madagasikara. Vola no miteny sy mampandeha ny fiainana. Any amin'ny dokotera izany ianao vao tsy manam-bola dia tsisy miraharaha izany. Miditra biraom-panjakana koa ianao mandoa vola dia vetivety dia vita izay atao. Nefa eo ivelan'ny birao misy soratra hoe ok izay ny kolikoly. Kolikoly ve? Mbola tsy afaka amin'izany tsika Malagasy ry Mirana a! Indrindra fa ireo heverina fa Malagasy lasa ambony sasany. 1% amin'izy ireny ihany angamba no mba mandeha amin'ny fahamarinana. Any anaty orinasa izany moa ianao tsy tafiditra miasa raha tsy manome kely. Aza dia mamely akaiky re ry Mahery a! Tsy mamely anao fa milaza ny marina ka! Nefa moa raha mahatsapa tena fa voakasika izany resaka izany ianao dia ovay ny famindra manomboka izao e! Ny sasany izany mahagaga fa kara-panondro tokony ho tapa-bolana vao vita nefa rehefa omena vola ilay mpikarakara an'ireny dia lasa vita 2 andro ilay kara-panondro. Fitiavan-tena daholo ny anton'izany rehetra izany e! Diso tia tena loatra ny sasany, hany ka na dia mpiray tampo amin'ny tena izao aza vonona ho faty rehefa manakana ny tombontsoan'ny tena. Ny ny sasany aza moa zanany izao dia nariny noho ny fitiavan-tenany. Aoka re rankizy a! Aoka re fa ampy izay a! Tonga saina aho ankehitriny ka ovaiko ny famindrako. Tsy hitaky vola any amin'ireny olona mitady asa ireny intsony aho. Ah! Fa azo oromirana? Ie, ahoana letsy? Misy vola amin'ny sakaosy izay eo an-tanimbolin'ny mangahazo ao naleviko. Ka. Alaivo dia karakarao tsara ny fiainanareo mianaka. Manambara hatrany dia aza adinoina ny manome an'ireo olona mahantra tsy mba misy mpiahy. Anisan'ny antony iray nangalarako an'ireny vola ireny koa manko ny mba hanampiako ny mahantra. Ireo Malagasy ambony ireo manko fantatro fa tsy mba hitsinjo ny madinika izany. Ka naleoko nangalarina ny volany mba hanampiako ny mahantra. Zay fa velominareo dia aza adinoina ny hafatro. Aza tia tena fa ampio ny mahantra. Kolo FM nanolotra ho anao. Fitiavan-tena. Tantara nosoratan-dRambolasoa Henri Lalaina na Vetso Niarilala. Nolalaovin'i Faly, Sinez, Zoma Aminirina. Niaraka tamin'i Niravo, Niantsa Randrianarisoa. Nandray feo, Hafatra Andrianarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Mpanatontosa, Djihad.